Fa anisan'ny olona heverin'ny mpanao politika fa tokony hitarika ny FFM moa ny filoha teo aloha profesora Zafy Albert mandra ny hevitry ny olona miara-miasa amin'ny akaiky kosa nefa dia mety tsy arisika amin'ny fandraisana nyity andraikitra ity ny filoha teo aloha. Tsy azo heverina ny irotsahan'ny filoha teo aloha Zafy Albert ho vidiana ho filoha hitarika ny FFM araka ny hevitry ny minisitra Tabera Randriamanantsoa. Araka ny fandinihan'ity mpanao politika ity dia tsy mitovy ny filozofia sy ny tanjon'ny fampiavanam-pirenena ataon'ny FFM amin'ny endriny amin'izao fotoana izao sy ny heverin'ny filoha teo aloha Zafy Albert ho tanterahany. Tsy mitovy misy moko ilay filozofia de reconstitution ataon'ny FFM sy ny tanjon'ny reconstitution ataon'ny président Zafy. Ka ahoana na hafahany zavatra sy mitovy misy ilay filozofia indesaka nlay fampiavanam-pire malagasy natao amin'ity zany na ny texte na ny zavatra tazo atsara ka sy fanaraka sy afaka amin'iko zay aleo le olo zany mitady olo hitazona an'io any mitovy hevitra amin'zareo satria araky fanazavanay amin'ny ahatra amin'ireny e ny reconciliation tatavy président zany fa ny lalina misy e sy io sy ady hoe politiky tamin'ny 2009 na ady politiky tamin'ny 91 na 72 fa ino nahatonga an'io ady politiky ireny ino nahatonga an'ireny korotana 71 korotana tamin'ny 72 korotana tamin'ny 91 korotana tamin'ny 2002 korotana tamin'ny 2009 ino nahatonga an'io a agny zany fototra le gnany président Zafy. Dikan'izany zany efa nataony tany mampoto efa nady efa misy texte efa rédigé amin'io inona moa natao réconciliation zany réconciliation de averiny eto a miainga sika zany satria enapiso otakotaka teto a de io lalam-panorenana io e lalam-panorenany frontsika eto any lalam-panorenana lay taka tamin'ny vazaha fa sy lalam-panorenana fagnaraka amin'ny toesainy malagasy. Ho an'ny ankolavy Zafy Albert dia ilaina ny fampihavanana ny malagasy amin'ny lafiny rehetra ary manamafiatrany ny tokony anamboarana ny lalam-panorenana ny ankolavy mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena izay farita no tanterahana ny 24 Jolay. Rapiso dia mandeha anome conseil de gouvernement ny texte mangataka hoe référendum constitutionnel aloha zay vo élection présidentielle ny mouvance Zafy dia manaika fa ny 24 juin de efa calendre io ekena io fa avany io a de sy misy référendum constitutionnel ambola mois de mars asika zao ao ny avril ao ny mois de mai ao mois de juin alohan'ny 24 juin zany de référendum constitutionnel tazolo le 24 juin fa azo ataony manao référendum constitutionnel. Andrasana araka izany na ho ekena ao anatin'ny filan-kevitry ny governemanta rapitso izay sosikevitra avy amin'ny ankolafy Zafy Albert izay.